Salamo faha-44. Ho an'ny mpiventy hira. Nataon'i Korahita. Maskila. Ny sofinay no nandrenesanay. Andriamanitra ô, ny razanay nilaza taminay ny asa nataonao tamin'ny androny, dia tamin'ny andro fahiny. Ny tananao no nandroahanao ny firenen-tsamihafa, fa izy kosa nampitoherinao. Efa nampahorianao ny firenena maro, fa izy kosa natanao mahafeno tany. Fa tsy ny sabany no nahazahoany tany, ary tsy ny sandriny no namonjy azy, fa ny tananao ankavanana sy ny sandrinao ary ny fahazavan'ny tavanao, satria efa sitrakao izy. Ianao dia Ianao no Mpanjakako, Andriamanitro ô. Mandidia famonjena ho an'i Jakoba. Ianao no anosehanay ny fahavalonay. Ny anaranao no anitsahanay izay mitsangana hamely anay. Fa tsy ny tsipìkako no itokiako, ary ny sabatro tsy hahavonjy ahy, fa namonjy anay tamin'ny fahavalonay Ianao, ary ny nankahala anay dia nataonao menatra. Andriamanitra no hankalazainay mandrakariva, ary ny anaranao no hoderainay mandrakizay. Fa efa nanary anay Ianao ka nampahamenatra anay, ary tsy mba mivoaka miaraka amin'ny antokon'ny miaramilanay Ianao. Ataonao miamboho ny fahavalonay izahay. Koa ny mankahala anay dia nanaram-po namabo. Atolotrao tahaka ny ondry hohanina izahay, ary aelinao any amin'ny firenen-tsamihafa. Mivarotra ny olonao tsy vola tsy harena ianao. Ka tsy mahazo tombony amin'ny vidiny. Ataonao fandatsan'ny olona miray monina aminay izahay, dia fanakora sy fanesoan'izay manodidina anay. Ataonao ho ambentin-teny amin'ny firenen-tsamihafa izahay, dia ifikifihan-doha amin'ny olona maro. Tsaroako mandrakariva ny fahafaham-boninahitro, ary efa manafotra ahy ny fangahaizako, noho ny feon'ny mpanaratsy sy ny mpanamavo, noho ny fahavalo sy ny mpamaly ratsy. Izany rehetra izany no manjo anay, nefa tsy manadino Anao izahay, ary tsy mivadika ny fanekenao. Tsy mihemotra ny fonay, ary tsy miala amin'ny lalanao ny dianay. Nefa Ianao nanorotoro anay teo amin'ny fitoerana ambodia sy nanarona anay tamin'ny aloky ny fahafatesana. Raha nanadino ny anaran'Andriamanitray izahay, na nananty tanana tamin' andriamani-kafa. Tsy handinika izany va Andriamanitra? Fa Izy mahalala ny miafina ao am-po. Fa noho ny Aminao no hamonoana anay mandrakariva, toy ny ondry hovonoina no fijery anay. Mifohaza, ry Tompo ô! Nahoana no matory ianao? Mitsangàna, aza manary mandrakizay. Nahoana no manafina ny tavanao ianao, ka manadino ny fahantranay sy ny fahorianay? Fa miankohoka amin'ny vovoka ny fanahinay, miraikitra amin'ny tany ny kibonay. Mitsangàna hamonjy anay, ary avoty izahay araka ny famindram-ponao.